Aleloia, aleloia. Fiadanan'ny Tompo aminao amin'izao voalohan'ny taona 2024 izao. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, faly miarahaba anao aho satria mbola nomen'ny Tompo tombon'andro isika tsirairay avy. Ka manonona ny fiadanan'ny Tompo aminao aho. Enga anie ity taona ity mba tena taona hiovantsika tsirairay avy hiomana bebe kokoa ao amin'ny Tompo. Hiomana bebe kokoa ho any an-danitra. Ry havana, ho avy Jesosy, ho avy Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Alohan'izay nefany, misy ny ho faty, misy ny ho lasa hiala eto amin'ity tany ity. Hiakatra rehefa tonga ny fotoana haneno ny trompetra. Ry havana, enga anie ity taona ity, 365 andro, mba ho andro isan'andro isan'andro anatonanao ny Tompo. Anatonanao bebe kokoa ny Tompo ka hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Izay no tian'ny Tompo amintsika tsirairay avy. Hitahy anao anie ny Tompo, hamirapiratra ny tavany aminao anie ny Tompo. Fa aoka isika tena hanantona Azy tanteraka dia ho tanteraka amintsika izany. Ho tanteraka amintsika izany. Maro ireo teny nomen'ny Fanahy Masina amin'izao taona vaovao izao. Ao anatin'izany koa ny teny mafy izay manambara ny amin'ny fanompoan-tsampy. Mampitandrina ny Tompo, miantso ny Tompo satria mbola velon'aina isika. Hovakiko ny verset anankiroa ao anatin'ny teny nomen'ny Fanahy Masina antsika tsirairay avy, fa amin'ny manaraka ao dia ho ataoko fampaherezana izany satria ny Fanahy Masina no mibaiko hanatanteraka ny tiany hamonjena antsika. Ao amin'ny bokin'ny Salamo faha-97 ny andininy faha-7. Io teny anankiray io dia tena mafy tokoa no nomen'ny Fanahy Masina. Hovakiko izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Aoka ho menatra izay rehetra manompo sarin-javatra voasokitra, sy mirehareha ny amin'ny Andriamanitra tsy izy. Miankohofa eo anoloan'ny Tompo ianareo andriamanitra rehetra. Amen. Ry havana, aoka ho menatra, aoka ho menatra izay rehetra manompo sarin-javatra voasokitra. Ry havana, zava-doza izany. Aoka hisaraka amin'ny fanompoan-tsampy amin'izay ianao raha mbola manompo sampy. Satria tia antsika ny Tompo, miantso antsika Izy hialantsika amin'ny fomban-tsampy rehetra. Ry havana, ny teny anankiray koa dia ao amin'ny Apokalypsy, toko fahatelo, andininy faha-20. Ilay teny manambara hoe, Indro efa mitsangana eo am-baravarana aho. Andao hovakintsika izany teny izany. Ny Tompo Andriamanitra mihitsy no miteny eo. Apokalypsy toko fahatelo andininy faha-20. Hoy ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Indro mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona. Raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Amen. Ry havana, ny Tompo eo am-baravaran'ny fontsika. Mandondona Izy, mandondona Izy. Sokafy amin'izay Jesosy hiditra ao am-ponao. Sokafy ny Tompo hiditra ao am-ponao. Sokafy Izy fa miandry eo am-baravaran'ny fonao. Dieny mbola misy ny fotoana. Ity taona ity dia taona isehoan'ny fahagagan'ny Tompo amintsika tsirairay avy raha tena mitady ny Tompo ao anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana isika. Amen! Ry havana, efa tonga ny fotoana araka ny voateny anatin'ny bokin'i Joela ny amin'ny fahitana, faminaniana, fahagagana rehetra. Ry havana, aoka isika hifoha. Mifohaza fa hahita ny fahalehibiazan'ny Tompo ianao raha tena manolotra tanteraka ny tenanao manontolo ho an'i Jesosy. Ry havana, mirary soa anao aho. Mirary soa ho feno fahasalamana, ho feno fitahiana, ho feno fahendrena, ho feno fitiavana, ho feno fiadanana, ho feno fahamarinana sy fahamasinana anatiny sy ivelany. Ho tena mendrika an'i Jesosy irery ihany. Aza mijery olona intsony fa mijereva ny lanitra, mijereva an'i Jesosy dia hahita ny fahalehibiazany ianao. Dia hahita ny fahalehibiazany ianao. Ry havana tia antsika ny Tompo, ho avy tsy ho ela ny Tompo. Ho avy tsy ho ela ny Tompo. Vonona va ianao? Mahereza tompoko. Aleloia. Amen.